Lavony zandary ipasy lehilahy iray nanapado sy nakataovam-pananahany ilay tovolahy kely vao fito taona anaovana sorona amin'ny fitrandrana vatosoa ao amin'ny komina ambanivohitra Bemaitso distrika ny Andilamena. Asehoanay ny fatany hoy ny fokon'olona ny rohitra teny amin'ny tobiny ny zandary. Rehefa zany niaingaka nataon'ny fokon'olona ny toerana nahalavo io lehilahy io sy ny toerana nanaovany sorona. Tezitra ny fokon'olona ka nidoran'izy ireo ivadika lavenina ny fatin'ilay olona namono zaza tamin'ny fomba feno abibiana. Raha iverenana ny tantara ny fafito ny volana septambra 2022 lasa teo no nahitana ilay zazalahy kely fito taona nisy nanapado sy nanala ny taovam-pananahany. Taorian'ny fanady adiana nataon'ny zandary olona misa telo no voasambotra. Ny toy ny fanady adiana nidina ifotony ka tokantrano iray tao mahatazana no nahitana hazo ny osondra teo amin'ny vavahady ny ilany avisy havanana ary nahitana raha efa maina ihany koa ny sisin-dalana niditra tao amin'ny trano. Sarona tao ipasy zay tsy lavitra ny toerana misy an'ireto ray aman-dreniny zaza zay maty zany no nahitana n'ity lehilahy efa somary efa lehibebe any manodididina ny 70 taona mahery eo pasy no fahafantaran'ny olona anazy manao fitadiavana amina resaka fitrandrahana vato sarobidy fividianana vato sarobidy ato anatin'ny renivohitry ny distrika. Ka teo no nahafahana nanamarina tanteraka hoe natao sorona ny fitaovam-pananahan'ity zazalahy fito taona ity satria izy mihitsy no nanamarana no antony nampatonga anazy nitarika anay tamin'ny toerana nametrahany an'io zavatra io. Ipasy araka izany no nitarika ny zandary teny amin'ilay toerana fanaovana sorona teny amin'ny tendrombohitra masina fanompoana sy fanasinana ody ao Ambohibe, Fokotany Ambatolampy, komina ambanivohitra Bemaitso, distrika ny Andilamena. Hita tao atendrombohitra Ambohibe araka ny voalaza ny fanatitra sy ny sorona natao ary mbola nisy raha ny vato nametrahany izany. Natokony ody ratsiny izay mbola nivelatra teo ilay mpamon'olona ka niezaka nanavotraina. Nandritry ny fifanjevona no nahalavony ny balan'ny zandary azy. Ataoko hoe natoky tena loatra angamba izy amin'ny filalaovan'ny aody dia niezaka nanavotraina tao anatin'ny sasakalina moa zay no nanatanteraka zany rehetrarehetra zany ka tsy maintsy nampiasa ny fitaovana tetỳ am-pelantanana nahafahana nanentsika azy tao anaty fifanjevona zany dia lavo ary izy efa lavo no vatan'ny fokon'olona tao anatin'izay atao hoe safidy zay ka many azy ilazako anazy safidy no nanatanterahana izay zavatra zay satria zahay miala vaty anatin'ny fanadiadiana andeha anapirofo hoe tena nanaovana sorona marina be le fitaovam-pananahan'le zaza sa natao inona. Mbola mitoy ny fanadiadiana ikaroana ireo namany hoy ny eo anivon'ny zandary. Ipasy izay tsy nentiny laza hatramin'ny farany ny toerana misy ireo namany ireo no ny vely rano ny fanaovan'izy ireo araka ny fanazavana voaray.
ny fanaovana sorona tahaka izao izay voalaza ihany koa fa mampanjary amin'ny fitrandrahana vatosoa. Zazalaikely fitotoana antsoina hoe Ratsararbeto Diarson no nisy namono tamin'ny fomba feno abibiny natao sorona tao amin'ny fokotany Ambatolampy, komina ambanivohitra Bemaitso, distrikina Antsilamena, no tapany ilay olon-dratsy ny tendany sy ny tovam-pananahany. Rehefa natao ny fanadadiana sy ny fanaraha-maso ary ny fisafonana ny tanàna dia tratra ilay olona navandoza ary mbola hita teo amin'ny vavahady sy ny trano ny ran'ilay zazalahy natao sorona ary ny fitaovana izay namonoany azy izay niosondra tanteraka. Tsy nisy nahafahan'ny niala moa ny porofo ary niaiky avy hatrany ity farany fa izy no namono nanapatenda ny tovolahy kely io ary nisy namandrola hafa izay mpiara manao vato aminy saingy tsy nambarany araka ny velirano izay nifanaovan'izy ireo. Tokantrano iray no tena nahitana porofo, izany hoe tao aorianan'ny fisavana ny anatiny sy ny manodidina ny trano dia nisy kakazo niosondra ary misy raha miparitaka ihany koa zany mivoaka sy miditra ny vavahadin'ity tokantrano anankiray ity. Marihana moa fa lehilahy iray ihany zany no tratra tao ary teo no tsy maintsy nirosoana tamin'ny famitorana izay tena anatin'ny famatianina tanteraka satria sarotra moa manapa-kevitra raha tsy misy no porofo ka nanao fanambarana fanamarinana tena mihitsy zany dia tomponantoka, anisan'ny tena hoe tomponantoka navandoza tamin'ity famonoana zaza fitotoana sy fangalarana fitaovam-pananahana ty izay tena hoe mifanohatra amin'ny Soatoavy na maha-malagasy ary zavatra mbola tsy nitranga tato anatin'ny distrika Andilamena amin'ny ankapobeny. Misy ny olona izay efa nalaina ambavana mialoha, izany hoe notazomina natao andromaso ka ireny olona ireny zany no nahafahanay nahazo an'ity tena atidomikotrika an'izao atao hoe asa fampirorona ny fiarabelona sy ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny ity. Natao sorona ity zazalahy ity mba hampanjary ny fiandrarana vato izay nataony araka nambarany ity lehilahy izay navandoza ity. Nanamarina izany tena toerana moa ny komanda komanda ny votrotopatra Anjilamena niaraka tamin'ny zandary telo lahy. Tsy nionina tamin'izay zahay, indrindra moa ny teo anivon'ny famitorana tato amin'ny zandarmaria fa nidina tany Antsehatra mihitsy ny jery nanamarina hoe tena natao sorona marina ve ny fitaovam-pananahan'ilay zaza dia noentina nandritra ny alina tontolo namonjy ny toerana izay anatin'ny commune ny ambanivohitra ny Bemaitso zany misy an'io toerana atao hoe Ambohibe io tendrombohitra fanaovan'ny olona fijoroana, fanasinana na ody na fangatahana fahasoavana na amin'ny tsara na amin'ny ratsy zany no fiheveranay anazy satria misy zavatra hita maso misy lio mbola atao hoe mbola voatsiela fa na dia adina moa izay tena netomboka nandrena hatramin'ny fahafitony volana septambra ka hatramintsika miteny zao zany no nahafahana nanaporofo an'izay. Mariana fa lavo ny balan'ny zandary tao anatin'ny fianjevony ipasy ilay lehilahy navandoza rehefa nikasa nitsoka ity farany izay nodora ny fokon'olona. Manodididina ny 7 taona mahery eo paso no fahafantaran'ny olona anazy manao fitadiavana amina resaka fitrandrahana vato sarobidy fividianana vato sarobidy ato anatin'ny renivohitry ny distrika ka teo no nahafahana nanamarina tanteraka hoe natao sorona ny fitaovam-pananahan'ity zazalahy fotoana ity satria izy mihitsy no nanambaran'izay no antony nampatonga anazy nitarika anay tamin'ny toerana nametrahany an'io zavatra io.
hita tao moa zany le zavatra rehetrarehetra, misy fanatitra eo a, misy hita misy lio a avy nanaovana fombafomba ary nandritra ny fitsiriana zany zavatra rehetra zany. Ataoko hoe natoky tena loatra angamba izy amin'ny filalaovany aody dia niezaka nanavotraina tao anatin'ny misasakalina moa zay no nanatanteraka zany rehetrarehetra zany ka tsy maintsy nampiasa ny fitaovana tetỳ am-pelantanana na ahafahana nanentsika azy tao anaty fifandrevona zany dia lavo ary izy efa lavo no batamin'ny fokon'olona. Vona eo izy ao nisy moa ireo mponina dia nirohitra raikena amin'ny gendarmerie nationale. Raina ireo mpitandro filamina izay mitarihana ireo toby asy lehibe ny toby eto Andilamena, toby gendarmerie eto Andilamena. Fa nanao haintsy zavatra izy ireo nikaroka tsy nandriandro sy nandrianana ka tratra hita tena toerana. Ty zao ny pirofo ny rano le izay natao sorona tany. Io zany miezaka nilefa le izy kanefa noho ireo mpitandro filaminana dia laviny bala mpitandro filaminana lay olon-dratsy ka noho izany dia isaorana be dia be ny gendarmerie satria mpitandro filaminana marina izy andamina ny toerana misy ty raha tsy misy miezaka nataon'izy ireo tsy tateraka tsy tratra le olon-dratsy. Marina fa maro mety maro zareo fa araka izay voalaza fa nilefa ny sasany gaba mino afa tsy ho velan'ny mpitandro filaminana ireo fa tsy mety ho hita ny hafarany. Samba vao nisy tranga toy izao tao anatiny ity distrikty Andilamena ity ho nambarany commandant Tobias Andriatsihoarana, commande ny vondrotopatra ny gendarmerie Andilamena. Maria rehefa koatra ny pasy dia nisy vehivavy telo no samboriny mpitandro filaminana anaovana fanadihadiana izay ahina ho ny iray tsokombakomba tamin'ny famonoana an'izao zazalahy 7 taona izao.